Mateti-piavy ohatran'ny sotrokely indray za androany an. Nahazo vaovao za zao an fa mbola mbola déféré ao amin'ny parquet. Mbola vo- ao amin'ny BC an i Jojo miandry déferrement. Dia voaantso nahazo convocation indray an ny mpitarika syndicat mpitarika sendikaly fito hafa izay mpiasa ao amin'ny CNAPS. Dia vao izao vao izao izany zareo no nandray an'izay convocation izay tao amin'ny DRH ary tokony ho entina any amin'ny BC. Za izany dia miteny, miteny aminareo mpiasan'ny CNAPS, miteny aminareo Malagasy rehetra rehetra, aza mandeha, aza mandeha amin'ilay convocation satria tsy olona nanao ratsy nareo, tsy olona nangalatra, tsy hoe namono olona fa namoaka ny zavatra marina, namoaka ny zavatra misy ary tsy tokony nareo no samborina fa raha misy ny tokony samborina dia Ravatomanga, DG an'i Cnaps, Haingo Ravatomanga, izay olona rehetra rehetra niray tsikombakomba nihinana an'io volam-bahoaka io. Volam-bahoaka ny Cnaps. Volam-bahoaka ny volan'ny Cnaps. Ka raha ohatra ka ho atsotsoina daholo nareo dia ho sambosamborina tsirairay ohatran'izany dia tsy azo ekena. Za dia miteny, mijanona miaraka amin'ny mpiasa mitokona eo amin'ny Cnaps ireo olona fito ireo. Ho tononiko iza ilay olona fito teo, tsy tadidiko ilay anarany fa i Achille, i Andry, i Hajaina, i Henintsoa sy ireo namany. Tsy mandeha ianareo fa mijanona eo. Aleo ho tonga eo ny polisy raha ohatra ka izay no tiany atao an, haka anareo eo. Fa tsy mety izany. Ho samborina daholo. Tamin'ny maraina ny DG. Namono afo. Izao no nataony. Ao fa ho karakaraintsika ny prime anareo, prime annuel. Ankoatra ny treizième mois izay efa fanome isan-taona dia hanome anareo prime annuel. Dia izao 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 izao. Ataontsika mivoaka alohan'ny 31 mars izany prime annuel izany. D'ici 15 mars izany dia mivoaka. Izany hoe saika ho tambitambazan'ny vola prime izany ireto ireto mpiasa ireto dia hoe tsy hitokona. Deux minutes après, ampisamboriny indray ny anankifito amin'ireo mpiasa. Tsy azo ekena izany, tsy azo ekena izany. Izaho dia miteny, aoka ianareo mpiasa ao amin'ny Cnaps, aoka ianareo mpiasa malagasy hiray-hina amin'ireo mpiasan'ny Cnaps ireo, tsy ho sambosamborin'ny zareo any. Non, ajanony fotsiny ilay plainte. dia asory le DG, dia ataovy ny inspection sy ny audit ao amin'ny Cnaps, dia mamerim-bola daholo izay naka an'ilay vola, sinon dia any Antsefany lehilahy dia any Antanimora ny vehivavy. Izay ara fa rehefa avy eo indray tsika manohy.